Milamina aloha ianao, milamina ianao. Hitanao, tsy namono an'ahy izany izy. Ianao an, tena ilain'i Lily fa tsy za. Za moa vonoiny ataony inona? Ianao Efa tena ilainy. fantatro izany e! Efa aty aho, efa aty aho dia ok izay e. An? Ok izay. Eh! Dia hitan'i Setan ve ilay boky? Le boky a, hitanlah? Samborin'i Lily sy ny ekipany a, dia tsy nentiny tany an-trano. Fa tsy haiko toerana hafa mihitsiny. Dia tsy tazatazana. Dia tsy tsy afaka nitady an'ilay boky mihitsy anie fa tena miala tsiny e. Za anie tsy misangisangy aminao e. Ampafantariko anao tsara fa vitako ny manapitra ny ainao. Nenaha io basy aty fitiavana a! Tsy afenina fa arangaranga. Ka tsy hitako anie ny atao anao e! Za akory tsy hoe handà anao fa le hoe zao de zao anao ty tsy vitako. Le hoe zao de zao anao tsy mety aminah. Mitovy any tsy anao ihany zany amiko. Io téléphone koa io zafady. Allô? Ah. Ahoana? Azafady indray aloha, azafady indray aloha. Ah! Sady fa asa indray angamba ity e. Allô? Eny tompoko ô. Oui monsieur Atsy ty. An? Iza? Dokotera Lova? An? Ohatran'ny hoe vitan'ny miala tsiny izy ity. Tena olona incompétent mihitsiny. Fa impiry izay? Mba azo azo atokisana ihany ve nareo toa sa ahoana e? Fa tena mety nisy nanampy iny matoa tafavoaka teo. Dia mety iza ary izany nefa no nanavotra azy teo? Ity toerana ity nge tsisy mahita izany e! Princia. Princia, jereo tsara a! Jereo tsara miteny anao. Hum? Tsy hisy an'izany, aza matahotra momba an'izany ianao fa tsy hisy izany. Raha Lily, tsy hisy izany, an? Aza miasa saina amin'izany ianao fa tsy hisy hoa izany. Ahoana moa Minoa izany? anao anah. Sady inona ary ity mitabataba vao maraina be aty an-tranon'olona aty? Hay fantatrao anie tsy tranontsika aty, nefa dia mbola milafika eo ihany ianao. Marc a! Tsy fidiny anah anie ny hijanonako aty e! Fantatrao tsara izany. Hay kosa! Tsy fidiny anao ny mampirafy an'i Dada e! Raha mba fantatrao mantsy a! Fitiavako anao daholo no mahatonga anah hanao an'izao. Za kely aza ampidirinao amin'izany intsony a! Ny fitiavan-tenanao sy ny hadalanao eo raha hiteny ianao. Fa tsy ahilika ao aty amiko isaky ny misy olana rehetra izao dia ahilika aty amiko daholo. Marc a! Marc! Marc a! Marc! Marc a! Efa vita ny sakafo a! Marc a! Fa tsy mety kosa aloha izao ataonao izao ry maman e. Tena tsy mety izao fampirafesanao an'i dada izao. Ary rariny loatra dada raha nandroaka anao tao an-trano. Tsisy lehilahy mazaka ampirafesina izany raha mbola eto ambonin'ity tany ity. Sady amin'izay an, mbola amin'ny fahavalony ihany ve ianao maman miaraka? Za nge Marc efa efa nifona tamin'ny dadanao aho. Efa nifona tamin'i Hery aho fa tsy tsy mety mandray anah intsony izy. Dia tsy hitako izay aleha dia aleoko mijanona aty. Ka tsy vitan'ny fifonana am-bava fotsiny anie izany e! Asa tsy haiko mihitsy hoe inona ny ao anatin'ny lohanao ao. Tena tsy mampino anah mihitsy ny zavatra vitanao an. Ok izay Marc a. Tena ok izay. Efa be loatra izay niteneninao anah izay. Ampy anah izay. Marina daholo aloha ny lazaiko e. Ka rehefa ampy izay voalazako izay dia aleo za handeha. Misy hisainanao tsara angamba izay teniko rehetra rehetra izay. Fa andeha ho aiza sahady ianao e? Sao ve ianao vao mba hitako indray dia handeha sahady? Tsisy olona ny ato, ndao hiditra ato an-trano tsika mianaka. Za mihitsy no hijanona ela amin'ity trano ity. Veloma ianao. Marc a, mba mijanona moa fa inona ary ity e? Ao ianao. Tsisy olona angaha ato fa tsika mianaka irery e. Marc a, mijanona hoa. Hum. Ary mbola matory nga dada ambony eo? Hihaja ve? Fa tokony ho iza ndraiky any dadako e! Tsy aty izany Haja ry zalahy a! Ry mama a! I dada anie ka tsy no tao an-trano mihitsy dia averiko fa nijanona taty foana e! Tsy nijanona aty izany ho'a izy? Tsy nandalo taty mihitsy i. Hum, nisy fotoana ihany izy nandalo fa tsy nijanona. Aza miasa saina amin'izany ho'a ndry ry zoelahy. Olon-dehibe ange iny e! Ahoana moa izany tokony tsy asa saina e! An! Tsy mba fanaony mihitsy anie izao e! Marina aloha e! Tsy mba fanaon'i Haja marina izao. Dia izany dia tsy hampiasa saina? I Haja anie iny ry zoelahy e! Dia maninona? Manana ny mokon-dohany. Ary avy taiza moa ialahy ity ry Marc? Hum? Avy tany. Tany. Ny avy avy izany famalina izany e. Hum. Efa vonona ve ny sakafo ao ry dada aloha ohatran'ny noana be. Modin-dresaka indray ny adala. Sao aloha dia mba mitovy ao anatin'ny eritreritra ihany aloha ilay. F'inona ilay ao anaty eritreritr'i dada aloha? Ny hoe tany amin'ny. Tany amin'iza e? Dada, tsy aleo ve misakafo aloha e? Avy eo tohizana ny resaka fa noana be. Zao an. Handeha hiantsena aho f'iza nanaraka anah? Eh oh! Handeha hiantsena hoa za! Tsisy hiaraka amiko a! Lasa! Ty! Bolo! Aleo lesy io amboarina fa efa handeha iny baolina e! Oay le ty! Aloha hiandriandry kely fa. Efa 15 minutes! Sérieux zany e? Zao lesy e! Za efa nanao, za efa nanao teo rangaha fa mba ataovy e! Ora jereko fa tsy. Tena ohatran'ny tsy mety mihitsy ity a! Tena tsy mandeha ity ry se a! Ndry ty za miseho mafy andro mihitsy a! A! Ahoana? A! Inona amin'izay? Fa nankaiza ry dada? Tena tiandreo fantatra ve hoe nankaiza i Haja? Mama! Zao e! Mety mifanena tamin'ny fahavalony izy angamba dia gafiany ny fahavalony. Fahavalon'iza? Iza moa no tokony ho fahavalon'i Haja e? Fa tsy i Hery, dadan'i Marc? Hum? Dia, dia ho sanatria ve nampijalian'i zareo any Dada? Raha tsy efa matiny? Aza mba miteniteny foana ry mama. Inona anefa mahatonga mba miteny an'izany e? Ka aiza koa moa nisy olona hanjavona fotsiny ohatr'izao ry Zoelah? Raha tsy hoe i Hery no nigafy azy? Ary aleo handehanako any raha izany. Tsy maintsy hitako ny raiko n'inon'inona mitranga eo. Io lesy e! Tena tsy mety mihitsy ity zavatra ity a! Eh, ty. Ary averiko fa mihotsy eo amin'ny sisiny eo e. Princia, tena misy ianao? Ha? Misy. Princia, misy inona? Ao ivelany ao ah. Iza ny ao ivelany ao? Misy inona ao? Lily. Lily? Lily. Ao ivelany. Ao ivelany ao amin'inona? Maty ny? Ao akaikin'ny vavahady ao. Ah, ah, ataovy sérieux koa e. Ao izy hoa. Eh. Nahita ve lahy? Fa misy inona hono e? Fa misy inona? Lazainy fa nahita Lily tao izy. Ka ao izy. Tsisy olona zany aho fa efa nijery tao aho teo, taiza izy no hitanao? Ao ivelan'ny vavahady. Eh Princia, Princia, eh sao dia mba manofy ary ianao? Tsy manofy izany aho, ao izy. Efa nijery tao amin'ny vavahady tao tsisy olona zany tao e. Ah, ndao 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 zany jerena fa. Marc a! Tantarao amizay hoe taiza ary ialahy e! An? Manontany an'lah anie aho e! Fa taiza ialahy hoa? Tany amin'ny maman za ry dada. Tany amin'ny Haja ve? Ie. Fa i tonton Haja tsy tao. Fa inona no nataon'lah tany? Hum? Elah nge ka raha azon'i Haja any elah tsy hamela an'lah zany iny e. Fantatro tsara izany. Fa ny tena marina anie tsy maman ary nalehako tany e. Fa i tonton Haja mihitsy no tena notadiaviko tao fa saingy hoe tsy tao moa izany izy tao. Zay sy maman no niresaka tao. Hay? De ahoana hozy izy ny renin'lah? Dada, tena tsapako efa te hody mafy maman fa matahotra mafy anao izy. Haiko hoe tena mafy ny nataony anao an! Fa tiako dada raha mba hainao ny tiako hatongavana e. Efa impiry ialahy ry Marc mangataka anah ohatr'izany foana. Aza miteny an'izany intsony lah a. Ka tsy tiako ohatr'izao foana ny fiainantsika Dada a. Ireny ary ny olana nisy teo amin'ny fiainantsika taloha efa tsy fidiny. Zao an. Mety tsy handà ny zavatra lazain'i Laza aho. Azon'i Laza zany e. Fa za nge tsy te heno ohatr'izao mihitsy koa e! Fa noho ny inona moa? Noho ny zavatra nataon'ireny lahy any. Teo izy teo. Aiza? Aiza? Teo izy fa teto aho saika matiny. Ianao koa ange tsy azoko mihitsiny e. Efa hoe au moins iray aminay sy Bolo miaraka aminao mivoaka izay ianao vao mandeha. Tsy azoko mihitsy izay andehandehananao irery aty. Za manko mba gaga. Ka nareo samy variana be tao amin'ny télé tao dia za tsy te hanakotaba anareo. Eny e. Tsy maninona aloha ny androany fa ny amin'ny manaraka mitandrema tsara ianao fa ny ratsy tsy kely lalana. Idiran-doza eo indray tsika. Henonao izany teneniny izany? Eny e, henoko izany re a! Soa ary ianao fa tsy naninona. Ahoana ity? Aa, jerijery fotsiny aloha ka. Tena tsy hamindra fo amin'i maman intsony mihitsy izany dada. Mbola tsy manana fanapahan-kevitra amin'izany aho lesy aloha. Eny e. Fa na izany na tsy izany aloha an, tiako ho fantatrao ihany fa tamin'izaho ilay tany teo, tena noteneniko mafy izy. Ary tena teny mahatonga saina mihitsy no nanaovako anazy tao fa dia asa aloha. Ndao aloha tsika hiala handamina trano e. Trano tsisy vehivavy ity lesy. Ndao ary e, tsy maninona izany. Fa anao inona vao maraina aty koa ianao io? Mino kosa aloha fa tsy izany tadiavinao aty a! Manontany anao anie aho e! Fa inona hoa ny alehanao aty? Hitady izay olona nafeninareo ato aho. Olona nafenin'iza iza nafenintsika ato? Aza ny hadalaniko. Ohatran'ny sipa mitapitapy. Aty an-tranon'olona aty ve lesy? Tsy azoko mihitsy. Sady tsy mahalala fomba mihitsy tonga dia miritindritina ohatran'ireny hoe ato aminazy ireny. Nahita olona tany ianao? Amin'izay ianao tsy mahalala fomba aty an-tokantranon'olona aty. Tsisy afa-tsy izay sy Marc anato. Tsy mino an'izany aho e! Inona ireo vilia be dia be hitako mikorontana ireo? An? Avohay fotsiny ny dadako. Vilia avy nisakafoananay ireo. Mazava? Dia mbola tsy miitatra ity resaka ity an! Aiza izy no nafeninareo? An? Tsy mamaly? Maninona? Mazava be amin'izay fa Lily mpandefa an'ireny zavatra ireny anah. Fa nga Lily naratra taminareo niady teo? Hein? Tsy. Tsy naratra izany izy ka! Nefa ohatry ny raha zany ity. Any ity? Ho jereko ne. Eh? Tsy naratra izany izy hoa. Raha tsy Tena hoe izy raha angaha mihitsy io. no nandidy ny tanany tamin'iny antsy iny teo. Raha io Prince ah. Mifankahita amin'izay isika manomboka eto ry Prince ah. Jereo lahy ty e. Tena miantefa tanteraka aty amiko anie iny taratasy iny e! Tandrema tsara tsika zany a! Mila mitarina fa hanomboka amin'izay zany izao ny tena valifaty. Tsy hitako intsony izay ataoko Tsantaka a! Courage ndry, courage ndry fa zay eto ihany miaro ndry fa za mirahata aza matahotra an'izany anie. Ao e! Ao fa avelao fa tsy mampitahotra fotsiny io fa tsy mahavoa antsika zany io. Ndao, ndao tsika sy ndry hiditra, ndao. Ahoana? Afa-po tamin'ny fisavana? Hum? Tsy afa-po aho matoa mbola eto. Hay, tsy afa-po? Dana indray mbola tohizo fa mbola be dia be ny efitra any ambadika any. Tsy azoko mihitsy hoe fa maninona raha tonga dia tsorina hoe ato na ato no anafenanareo anazy fa tsy za no ahodikodinareo eraky ny trano eo. Eh, dada, aza mikasi-tanana azy. Io asio! Eh, mba asio fanajana ihany zao ialahy fa aty an-tranon'olona re ianao e. Atrako ianao a. Tena olana be indray raha mikasi-tanana io dada fa. Ka mahasosotra anah mihitsy ny toetrany. Sady olona avy avy fotsiny tsy mahalala fomba tsy mahalala ninininona. Ka ninininona lazainao eo fantatro tsara mihitsy anie e! Enao io mihitsy no miray tetikady amin'ny tsy fahitana an'i dada izao. Aty an-tranonay ianao a! Mipetraha kely ianao tsara. Ka avoay ary ny raiko e! Ianao koa mody mizesta eo ianao fa ny rainao ihany no maniraka anao mankaty. Rehefa tsy ny rainao maniraka anao mankaty dia ny reninao izany. Ianao no miray tsikombakomba amin'ny tsy fahitana anazy eo. Dada, Dana aloha ianao maka rivotra fa aleo resahako milamina izy dada a! Dana aloha maka rivotra kely ianao fa aleo resahako milamina izy fa tsy. Teneno anao aiza naniraka anao taty? Ndao, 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 ndao tsika aza ivelany miresaka. Dana dada maka rivotra aloha a! Dana aloha ianao maka rivotra fa tsy. Mankaleo mihitsy ity problème lavitra. Ary inona indray moa ilay tonga tsy miarahaba e? Fa maninona re? Naninona ndry indray ary aho? Maninona izany avonavonana? Ka aleoko tsy miteny. Aleoko tsy miteny satria efa fantatro fa tsy hahafaly anao ny zavatra vitako androany. Noho ny fitiavanao an'i Prince ahy io. Manina? Matinao ka Prince ah! Vao saika. Fa tsy maintsy ho fatiko iny. Ianao ity ry Lily dia tsy mety tonga saina mihitsy ka. Marina e. Inona tsy mahatonga saina anao io? Hum. Fa maninona e? Tsy azoko. Inona no tianao lazaina? Tsy hainao moa ilay fiteny hoe mamono biby tsy mahafaty ka ifotoeran'ny rambony? Impiry ianao izay namono an'i Precious tsy mety matinao izy? Hifototra aminao anie izao zavatra izao e! Tsisy an'izany izany io. Maninona anefa raha mifampiraharaha fotsiny dia samy vita e? Tsy manasaro-javatra. Mifampiraharaha amin'iza? Nofinofy anie izany. Nofinofy izany, tsy hisy mihitsy izany na oviana na oviana. Dia za zany hifampiraharaha aminazy rehefa tsy mety ianao ka. Mba teneno anazy dia tena marina Marc a. Marina inona ihany ary? Tsy efa tenenina anao izany daholo ve ny marina e? Sa rehefa tsy nanaiky niaraka taminao intsony aho izany dia dia ataonao ohatran'izao? Tsy mba zany manana toe-tsaina ohatr'izany jeu lah. Esory ao anatin'ny sainao izany. Tsy toe-tsaiko mihitsy ny ohatr'izany. Avoay ary ny raiko e! Efa hoe tsy manafina ny rainao izany izay. Inona moa ny tombotsoanay hanafina ny rainao e? An? Tsisy tombotsoanay hanafina azy mihitsy. Efa navela nikaroka tao ianao an. Tsy nahita ianao angambany dia tsy haiko hoe. Ampahafantariko anao tsara an. Fa ny mamako nandefa anah taty. Izany no manambara fa misy zavatra hafahafa mihitsy momba anareo mahakasika an'ity tsy fahitana an'i dada ity. Dia mbola averiko aminao ihany. Tsy nanafina ny rainao izay. Tsy hisy tombontsoa anay manafina ny dadanao mihitsy. Efa izay noteneniko anao izay daholo ny marina, asakasakao sisa. Efa navela nikaroka ianao tao. Tsisy rainao izany aty. Aza miala bala eo e. Ho hitanao tsara fa za an. Tsy hipetrapetra-potsiny amin'izao. Manao ahoana ianao? Manao ahoana Princia? Mandrosoa e! Aleo hita an ka. Aleo itsika miresaka. Fa ahoana? Iza miaraka aminao ao? Zao e, za rery ny aty. Dia inona ary ny antony tsy handrosoanao? Za ange tsy tiako manana problème amin'i Tsanta e. Tsy hitako mihitsy izay tsy hitsoranao aminy fa tsy mpiray tsikombakomba amin'ny ratsy ianao. Izay fotsiny anie e! Mbola tsy fotoana, mbola tsy fotoanan'izany izao. Ianao sy ny fanapahan-kevitrao aloha izao no ilaiko. Dia inona izany ilay tena anton-dianao aty? Inona ilay resaka tianao hatao? Izao an, henoy tsara, henoy ny zavatra ho teneniko an, dia henoy tsara ny antony. Mitady hamono anao Lily. Tsy tiako ho fatiny ianao Prince ah. Izay ny antony itenenako an'izany. Raha za no omena anazy ny zavatra tadiaviny dia avelao zareo handeha any. Tsy azoko mihitsy. Fa inona ny zavatra tedaviny iny e? Inona ny zavatra tedaviny amiko fa tsy fantatro mihitsy ka. Zany ve dia tsy fantatrao e? I Tsanta no tedaviny. Ary n'inon'inona. Ataony, n'inon'inona zava-mitranga tsy maintsy azo ny zavatra tadiaviny. Na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Dia anjaranao mieritreritra. Ahoana ity? Lasa angaha izy teo sa mbola mitaditady any ambadimbadika any? Efa lasa any e. Tena olona adala mihitsy. Apprécier-n'i Haja manao an'izao sy izao izao dia manao tokoa. Hum. Zay ve no tena fahitan'i Dada azy teo? Tena zany. Tena zany ny fahitako azy le ty a. Jerevo ny lahy a. Alefan'i Haja maka aty izy dia mandinika ny fiainan-tokantranontsika. Mba manahoana ny fiainan-tokantranontsika rehefa tsy eo Tiana? Raha ny fahitako azy indray nefa ohatran'ny tsy izany a. Fa za ohatran'ny mino ihany hoe misy zavatra tena mahazo an'i tonton ihany zany ambadimbadika any. Dia aty amintsika izy manendrikendrika ve? Zay aloha no hitantsika teo ka. Dia izany no mahatonga anazy mandeha aty amintsika aty ireny? Ireny raha mahita ireny e! Mety efa miketrika zavatra hafa any ambadika any mihitsy angamba Ratrema. Dada, hazavao amiko mihitsy aloha ilay fifandraisanareo sy tonton Haja a! Tsisy niniana lesy zany ah. Tsy nanatanteraka an'izany mihitsy ahako. Hum. Tsy any no tiako hatongavana. Fa ny fahitako ny zava-nisy teo a, sy ny tenin'i Joela dia misy fahamarinana ihany ilay hoe misy firaisanareo tsikombakomba any ambadimbadika any hamelezana an'i Tonton Haja. Resak'olon-dehibe zany lesy ry Marc a. Aza mieritreritra an'izany mihitsy ialahy. Ka ohatry ny hafahafa a. Tenin'i Joela teo anie hoe izy tsy hipetrapetra-potsiny amin'izao mihitsy e. Hay! Raha ny fahazahoako azy izany, izany amin'izany telolahy izany dia hitory antsika izy. Izay aloha raha ilay teniny farany teo e. Chut, avelao izy hitory dia ho hitantsika eo ny tohiny e. Mhm. Manomboka oviana moa izany izy no tsy hita Mademoiselle Zela? Euh, efa ho telo andro mahery angamba izay tompoko. Hono hoa, tsy nisy fifamaliana ve teo aminao? Na ohatra koa hoe teo amin'izy sy ny olon-kafa manodidina anareo? Hum, taminay sy izy aloha tena tsisy mihitsy e! Fa tamin'izy sy olon-kafa no nisy. Hum. Mba azonao hazavaina tsara ve ny momba an'izay azafady? Euh, izy sy Monsieur Hery matetika mifamaly, dadan'i Princesse Marc. Fa za tena mino mihitsy an, fa tena valifaty ataon'zareo izao tsy fahitana ny raiko izao. Misy porofo ve izany zavatra teneninao izany? Humm, tsy mbola misy tompoko, fa afaka mikaroka porofo momba an'izany aho. Inspecteur Mialy anie tena mahafantatra tsara ny fianakaviako sy io fianakaviana io e! Mino mihitsy aho fa raha izy no teo tsy nametraka fanontaniana ohatr'izao nataonao izany mihitsy izy. O ramatoa kely a! Na iza na iza nandray anao teto a, ny polisy tsy maintsy mametraka an'izay fanontaniana izay hahafantarana ny zavatra misy marina. Hay! Ka vita ary ve ny fanontanianao sa mbola misy e? Milamina aloha ianao e, ny fanontaniana tena mbola be dia be fa ianao tokony mba maharitra kely. Ka apetraho ary ko! Miandry aho. Zao aloha nao ko fantatrao an! Tsarovy fa ato amin'ny biraon'ny polisy ianao fa tsy any an-tranonareo, azafady indrindra. Tokony hahatsiaro tena tsara ianao. Ary mipetraka mahitsy rehefa miatrika ahy. Mazava? Ay, azafady indrindra Kefa. Azafady. Princia! Princia! Tsy hitanao ve Princia teo? Oh, nga tsy ao amin'ny jardin ao? Ao izy ao ka. Ao izy ao fa aleo aloha hijery télé eto tsika e. Izy aloha tsy tsy mandeha. Io. Princia! Ao amin'ny jardin ao izy fa inona ary no mahataitaitra an'i se amin'izany fa aleo aloha hijery télé eto tsika. Efa sorry e. Ohatran'ny tsy mandeha koa anie se izy izany e. Dia ahoana izany ny fanapahan-kevitrao? Izao an! Ataovy tonga any am-pototsofin'i Lily fa tsanta indray dia tsy omeko an'iza n'iza intsony raha mbola velona aho. Ataovy tonga any aminy any izany, ataovy mitsatoka ao amin'ny lohany ao izany na rivotra fotsiny ary ny ao fa efa haiko. Izao teneniko anao Princia a! Firy ny lehilahy eto Madagasikara? Dia olona hita fa hahafaty iny, iny mbola enjehina gauche droite e! Maninona raha omena an'i Lily ihany iny e? Henoinao tsara ny teniko an! Ny olon-tiako tsy omeko moramora an'iza n'iza izany. Ao izay. Ataovy sao dia tsy avy eto daholo izy sao aloha jereko vetivety ka. Tany aloha aloha fa jereko ity e. Raja! Raja! Ary ndana amin'izay ianao mandeha any fa raha tsanta ny mahita anao eo tsy ho zakanao ny hatezerany. Ty Bolo! Ahoana? Allo! Tsy hisy presse azy zany any amin'ny jardin any e! Jere zany andao Ndao jerena aloha fa tsy. Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo indray aleoko miala aloha ny androany Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo indray ka mbo fitaka Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo indray aleoko miala aloha ny androany Sao tsy mety io indray zay atao Sao tsy mety io indray ka mbo fitaka.